Voninahitra amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina antsika hanatrika antsika dia ny afon'ny Fanahy Masina koa hanatrika antsika. Amen. Hameno antsika. Midina eto ianao Fanahy Masina o. Midina eto ianao hanatrika anay, hameno anay. Midina eto ianao hanatrika anay Fanahy Masina o. Fenoy ianao izay Fanahy Masina o. Fenoy ianao izay Fanahy Masina o. Aoka ny herinao no hidina eto. Aoka ny herinao no hanatrika eto. Aoka ny herinao no hameno anay. Fenoy ianao izay Fanahy Masina o. Fenoy ianao izay Fanahy Masina o. Ny herinao no hidina eto. Ny herinao no hanatrika eto Fanahy Masina o. Foano izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina o. Foano izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina o. Foano izay rehetra tsy nambolenao Fanahy Masina o. Foano izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina o. Aoka ianao nidina eto, ny herinao, ny voninahitrao no hirotsaka eto, ny herinao hirotsaka eto Fanahy Masina o. Arotsaho aminay ny afonao, arotsaho aminay ny afonao, ilay afo mandoro, ilay afo mandravarava ny asan'ny maizina rehetra, ny afo mandravarava ny asan'ny satana rehetra. Midina eto ny afonao Fanahy Masina o, midina eto ny afonao Fanahy Masina o, ny afonao ilay mahery, ny afonao ilay mandoro, ny afonao ilay rarararararara, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, midina ameno anay, ameno ny tokantrano misy anay, ny afonao ilay mandoro hanodidina anay, ny afonao ilay afo mandoro mandrava ny asan'ny devoly rehetra, ny ran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, midina ameno anay, ameno anay amin'ny lohanay, hatrany amin'ny faladianay, embrasse-moi ton feu Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, ny amin'ny lohako, ny amin'ny fisainako, ny afon'ny Fanahy Masina, ny amin'ny lelako, ny afon'ny Fanahy Masina, ny amin'ny masoko, ny afon'ny Fanahy Masina, ny amin'ny tanako, amin'ny tongotro, ny amin'ny foko, ny afon'ny Fanahy Masina, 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 midina ny afonao, midina ny afonao Jesosy, ameno anay, ameno ny tokantrano misy anay, ameno ny toerana misy anay, ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao ilay mahery. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny afonao. Misaotra ny afonao ilay mahery. Misaotra amin'ny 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 afonao ilay mahery. Ilay afonao ilay mahery. Ny afonao ilay mahery. Ny afonao ilay mahery. Ny afonao ilay mahery. Hidina eto. Hameno anay. Hameno anay. Fenoy izay ny afonao. Fenoy izay ny afonao Fanahy Masina. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Mitenena eto ianao Fanahy Masina. Mitenena eto ianao Fanahy Masina. Midina eto ianao. Midina eto ianao hiteny aminay. Midina eto ianao hiteny aminay. Midina eto ianao hampahalala anay izay rehetra tsy fantatray. Ambarao aminay Fanahy Masina. Aleloia. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit, oh Jésus. Je sais que tu es là. Mon âme est bénie. Mon âme est bénie. Mon âme est bénie, car je sais que tu es là. Mon âme est bénie. Mon âme est bénie. Mon âme est bénie, car je sais que tu es là. Mon âme est bénie. Mon âme est bénie. Mon âme Car je sais que tu es là. Misaotra Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Merci Saint-Esprit, misaotra Fanahy Masina fa hiteny aminay indray Ianao, araka ny fombanao, araka ny fihevitrao. Koa mitenena eto Ianao Fanahy Masina, mitenena aminay tsirairay avy. Misaotra Jesosy. Amen. Aleloia, ny tenin'Andriamanitra nitsara antsika dia eto amin'ny Lioka. Tenena eto Ianao Fanahy Masina ka tsy izaho no hita fa Ianao Jesosy. Ianao Jesosy no hiseho eto, Ianao no hiteny eto Jesosy ô. Hampahalala ny zanakao, hampahafantatra ny marina rehetra ka ny marina hanafaka anay tsy ho andevon'ny ota. Mitenena Fanahy Masina, aleloia. Lioka toko fahasivy ambin'ny folo andininy voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Aleloia! Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an'i Jeriko, ary indro nisy lehilahy atao hoe Zakaiosy, izay lehiben'ny mpamory hetra sady nanan-karena, ary nahita ary nitady hahita izay Jesosy izy. Kanefa tsy afaka noho ny habetsahan'ny olona nifanety, satria fohy izy. Dia nihazakazaka nialoha izy ka nananika aviavy hizaha an'i Jesosy, fa efa handalo tamin'izany lalana izany izy. Ary rehefa tonga tao Jesosy, dia niandrandra ka nanao taminy hoe, Ry Zakaiosy, midìna faingana, fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Dia nidina faingana izy ka nampiantrano azy sady faly. Ary raha nahita izany izy rehetra dia nimonomonona ka nanao hoe, Lasa nandeha hiantrano amin'izany lehilahy mpanota izy. Amin'izay lehilahy mpanota izy. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny Tompo hoe, Indro, Tompoko, ny antsasaky ny fananako omeko ho an'ny malahelo. Ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana, dia honerako avy efatra heny izany. Ary hoy Jesosy taminy, Anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena. Fa izy dia zanak'i Abrahama koa, fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Amena. Tonga Jesosy hitady sy hamonjy ny very. Hamonjy antsika ny anton-dian'i Jesosy. Tsy hanameloka akory Jesosy fa tonga hanafaka antsika. Tantaran'i Zakaiosy dia efa fantatsika tsara, ilay fohy mpamory hetra. Ilay fohy mpamory hetra dia hitantsika fa nandeha tamin'ny namaky ny lalan'i Jeriko Jesosy dia Zakaiosy izany izay lehiben'ny mpamory hetra sady nanan-karena, nitady hahita an'i Jesosy izy kanefa tsy afaka noho ny habetsahan'ny olona nifanety satria fohy izy. Hitantsika ry havana malala, eto betsaka ny olona mitady an'i Jesosy. Maro ny olona mihazakazaka mitady an'i Jesosy. Amen. Fa Zakaiosy, amen, fohy. Amen. Fohy izy dia tsy nahita an'i Jesosy. Inona no nataony? Nanana nanana hevitra izy inona ny ataoko. Amen. Tolo-tsaina avy aiza na aiza ny hoe andeha hihazakazaka, andeha hiakatra ambony hazo satria izaho fohy tsy mba hahitako an'i Jesosy. Tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina. Satria maro ny olona teo nitady an'i Jesosy nefa tsy nisy. Tsy tsy niantrano tamin'ireo olona ireo Jesosy. Amen. Zay mila fantatsika ny mitady an'i Jesosy, izay mitady azy no mahita azy. Amen. Izay mitady an'i Jesosy fatratra no mahita azy. Amen. Aza mba isan'izay mitazatazana fotsiny tsika fa ho isan'izay hihazakazaka dia ny mbola misy fotoana nihazakazaka Zakaiosy na dia fohy ary izy dia nihazakazaka izy nitady hazo hiakarana. Mety ho voatositosika izy satria tamin'ny andron'i Jesosy dia tena mifanety ny olona mijery an'i Jesosy noho ny zava-mahagaga nataony. Maro, hitantsika ilay vehivavy anankiray ilay ilay tratran'ny rà nandeha rà. Maro olona tsy afaka izy hanatona an'i Jesosy dia ny ny lambany no alainy, amen. Maro ny olona mitady an'i Jesosy ka aza ketraka anao, aza kivy ianao, tadiavo Jesosy, tadiavo Jesosy, amen. Mandra-pahitanao azy, mandra-pahitanao azy, aleloia. Fa hahita azy ianao, hita ny voninahitriny ianao tahaka ny nahitan'i Zakaiosy azy. Amen. Hafa le hoe mahita ety ivelany fotsiny anao fantatrao Jesosy fa tena mahita azy ary tena miditra amin'ny tranonao izy, miditra anatin'ny fonao. Aleloia. Dia nihazakazaka nialoha izy ka nananika aviavy hizaha an'i Jesosy fa efa handalo tamin'izany lalana izany izy. Ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandra ka nanao taminy hoe, Ry Zakaiosy, midìna faingana, fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Izay mangetaheta no idiran'i Jesosy. Izay mangetaheta. Amen. Jesosy tsy manao force. Tsy manery olona Jesosy. Mampisafidy foana Jesosy. Ka izay mangetaheta no itoerany. Ianao izay mangetaheta. Ianao izay mangetaheta an'i Jesosy. Amen. Satria Ray, roa, telo, isaina ny olona mangetaheta, ny olona tena mangetaheta an'i Jesosy, mitady an'i Jesosy, amen. Ianao izay mihaino an'izao video izao, ianao anisany izay mangetaheta an'i Jesosy, ianao anisany izay mitady fatratra an'i Jesosy, ianao izay mahita, hangetaheta hiditry ny lanitra, amen. Na dia sarotra aza ny lalana, na dia mahatsiaro ianao izany kivy, mahatsiaro ianao irery, mahatsiaro ianao hoe sarotra izany lalana izany, tery izany lalana izany, tohizo ny dianao ry havana malala, tohizo ny dianao. Dia ny fantan'i Jesosy hoe misy olona mangetaheta azy any, fantan'i Jesosy ianao izay mangetaheta azy, fantan'i Jesosy ianao izay mitady azy. Ka izy izay nangetaheta, izay mangetaheta no mahita, no mahazo. I Zakaiosy, maro izy ireo teo tsisy nangetaheta. Maro ny mpanora-dalàna teo, ny fariseo teo tsisy nangetaheta fa ny ny himenomenona no mety tsiny foana. Amen. Izay ny hialantsika amin'ny fimenomenona sy ny fanomezan-tsiny sy ny fitsikerana. Satria tsy ankasitrahan'i Jesosy izany, tsy hiditra aminao ao mihitsy Jesosy. Tsy hiantrano amin'ny tranon'olona feno fimenomenona sy fitsikerana sy fitenenan-dratsy Jesosy. Amen. Fa ny olona izay mahatsapa tena ka mangetaheta, mahatsapa ny fahadisoany, mahatsapa ny tsy fahamendrehany ka mangetaheta ho afahan'i Jesosy. Mangetaheta Zakaiosy eto ho afaka. Alléluia. Dia nihazakazaka izy, ary rehefa tonga teo Jesosy dia nandrandra ka nanao taminy hoe, Ry Zakaiosy, midìna faingana, fa tsy maintsy mitoetra an-tranonao any eo. Aleloia! Nasain'i Jesosy nidina izy satria hiditra ao an-tranon'i Jesosy. Dia nidina faingana izy ka nampiantrano azy sady faly. Nampiantrano an'i Jesosy Zakaiosy sady faly. Amena. Ary raha nahita izany izy rehetra dia nimonomonona ka nanao hoe, Lasa nandeha hiantrano amin'izay lehilahy mpanota izy. Amena. Tsy anjarantsika no mitsara. Tsy anjarantsika no mitsara olona. Amena. Nimenomenona ireto olona ireto. Tsy mba nangetaheta tahaka an'i Zakaiosy. Nanome tsiny ireto olona ireto, nanome tsiny ny mpamory hetra, ny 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 mpanora-dalàna, ny fariseo, nanome tsiny ny vahoaka teo, nanome tsiny an'i Jesosy, nanome tsiny an'i Zakaiosy, mpanota io, ah izy olon'Andriamanitra, noana izy miditra ao, sy ny sisa sy ny sisa. Tsy mangetaheta an'i Jesosy ianao. Ny olona mangetaheta no idirany, ny olona mitady azy no no afaka mahita azy, amena. Nahita an'i Jesosy Zakaiosy. Maro be nahita an'i Jesosy tamin'ny andron'izany, tamin'ny andro taloha dia ny andron'i Jesosy. Maro nahita fa tsy niditra tao aminy Jesosy, tsy na tsy nangetaheta izy dia tsy afaka miditra ao Jesosy. Amen. Fa izay mangetaheta ka nampiantrano, nitady an'i Jesosy, nahita azy, hitantsika ilay vehivavy izay nanala ny volony nasiany menaka dia nosorany menaka ny tongotran'i Jesosy, nangetaheta izy ho afaka amin'ny fahotana. Izay no afaka mahita an'i Jesosy. Mangetaheta ianao ho afaka. Amen. Afaka Jesosy miditra amin'ny tranonao. Aza ho isan'izay mimenomenona mijery ety ivelany. Aza ho isan'izay olona mimenomenona fotsiny ianao fa midira amin'ny fanatrehan'ny Tompo, midira amin'ny fitadiavana an'i Jesosy. Aleloia. Fa hiditra amin'ny tranonao izy ary hiatrano ao aminao tahaka an'i Zakaiosy. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny Tompo hoe, Indro Tompoko, ny antsasaky ny fananako omeko ho an'ny malahelo. Aleloia. Inona nataon'i Zakaiosy? Nahatsapa tena ny fahadisoany izy. Nahatsapa tena ny heloka vitany izy. Nitsangana izy. Amen. Tsy menatra ny n'iza n'iza izy. Izany ny olona babon'i Jesosy. Izany ny olona fo torotoro hoe nitady an'i Jesosy izy. Nitsangana iza n'iza teo. Iza n'iza niteny nimenomenona teo hoe mpanota izy. Iza n'iza niteny teo mpanota izy, tsy mendrika izy. Nitsangana Zakaiosy. Amen. Eto dia ny fanoloran-tena nataon'i Jesosy hanara-dia ny fanoloran-tena nataon'i Zakaiosy fa hanara-dia an'i Jesosy. Nitsangana izy ampahibemaso, nitsangana izy eo manoloan'ny olona rehetra tsy nem- tsy nimenatra, tsy menatra. Amena. Nitsangana ka nanao tamin'ny Tompo hoe, Indro Tompoko, ny antsasaky ny fananako omeko an'ny malahelo, ary raha misy zavatra nalaiko tamin'ny fanambakana dia honerako avy efatra heny izany. Amena. Na ny zavatra nangalarina, nalaina. Tsy menatra izy nefa izy mpanankarena. Amen. Mpanankarena izy, olona mpamitak'olona izy. Amen. Hitantsika amin'izany ny fidirana amin'ny lanitra. Ny voalohany ho lasa farany, ny farany lasa voalohany. Amen. Ka ianao izay efa nanohy ny dianao tohizo mihazakazaha hatrany ianao tsy ho lasa farany. Amen. Tsy ho lasa farany izao sy ianao. Fa le lehilahy nanankarena ty mpamory hetra ty. Ny vahoaka mimenomenona mijery ny ny kileman'ny hafa foana. Ianao le mpijery foana kileman'ny hafa. Mijery foana ianao ny kileman'ny hafa. Amen. Jereo aloha ny anao, ny anao jereo, ny anao no tadiavo, tadiavo amin'i Jesosy ianao ho afahan'i Jesosy, amen. Ianao no mitadiava an'i Jesosy, avelao ny an'ny hafa, aiza hidiranao, amen. Reto dia isany, isany anisan'ilay olona ilay mpijery ny fiainan'ny hafa, mpimenomenona, mpijery, mpitsikera, amen. Ialao izany zavatra izany, ialao, amen. Aoka ho tahaka an'i Zakaiosy isika, nanetry tena, tsy nijery maha mpanankarena azy, tsy nijery maha mpanankarena azy, tsy nijery maha mpamoretra ny place nisy azy izy. Izany no tadiavin'i Jesosy amintsika. Ianao izay mihaino izao video izao, inona ny place misy anao? Aza mijery ny toerana misy anao fa mitovy daholo tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Manetre tena, manetre tena eo anatrehan'ny Tompo. Manetre tena eo anatrehan'ny Tompo. Miaiky ny fahotanao, miaiky ny heloka vitanao. Aleloia. Nitsangana izy ary tsy vitan'izany hoe nifona teo anatrehan'ny olona rehetra, niaiky ny fahotany teo anatrehan'ny olona rehetra izy fa mbola nonerany izay rehetra nalainy. Eo tsika tonga eo amin'io fanazavana io. Nisy zavatra nalaintsika tamin'olona, mila averintsika amen. Misy ny zavatra ifonantsika dia vita fa misy zavatra nalaintsika ngeza be. Nalaintsika na nangalarintsika, fantatsika fa nalaintsika, mila averintsika izany. Amena. Na izaho na ianao anisan'izany. Aleloia. Mila averintsika amin'ny Tompony. Amena. Onerantsika. I Zakaiosy eto ny nonerany avy efatra heny. Mbola ambonin'izay nanonerany Zakaiosy ny zavatra nalainy. Amena. Misy tsy voatenintsika ity tenin'Andriamanitra ity fa dia efa juste hoe nanolo-tena Zakaiosy nanara-dia an'i Jesosy dia vita. Fa ilay zavatra nalainy nonerana, ny zavatra nalainy tamin'ny fanambakana, misy zavatra nataonao tamin'ny afina, miafokafona, misy zavatra nataonao tany amin'ny afokafona tsy hitan'olona, avereno izany, amen. Mila averintsika izany, amen. Mila onerantsika izany, aleloia. Ary Zakaiosy mbola nonerany avy efatra heny arakaraka ny anananao. Amen. Onerantsika ny zavatra nalaintsika, ny zavatra nangalarintsika. Na nisy zavatra nindramintsika efa ela any tsy naverintsika, mila averintsika. Amen. Na vody fanjaitra, hoy tsika tsy tsaroan'ny tompony intsony ity. Amen. Mila averintsika izany tompoko. Mila averintsika. Aleloia. Amen. Ary hoy Jesosy taminy, Anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena, fa izy dia zanak'i Abrahama koa. Fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Aleloia! Ary hoy Jesosy taminy, Anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena. Tonga tao amin'ilay trano ny famonjena. Tonga tao amin'ny trano Jesosy namonjy ny fanahiny. Afaka Zakaiosy tamin'ny fanambakana. Jereo tsara fa mpanambaka olona Zakaiosy, mpamory hetra mpanambaka olona izy. Afaka tamin'ny fanambakana Zakaiosy. Nonerany zavatra nambakainy, izay tsaroany, izay tadidiny, nonerany, amen. Nafahan'i Jesosy tamin'izany izy afaka, amen. Mila afaka antsika amin'ilay zavatra izay mangeja antsika. Mila afaka, inona no mangeja anao? Mila afahan'i Jesosy amin'izany ianao, amen. Na toetra io, na fihetsika io, na fiteny io, amen. Izay rehetra ataontsika mahazatra antsika, mila antsika afaka amin'izany. Mitady an'i Jesosy isika mba ho afahan'i Jesosy. Niditra tamin'ny tokantranon'i Zakaiosy Jesosy ary nanafaka azy tanteraka tamin'izany toetrany izay manambaka olona izany ary nanafaka azy tamin'ilay toetra izay mamitapitaka olona. Amena. Tonga tao aminy ny famonjena, efa tonga hoy izy. Ny zanak'olona hitady sy hamonjy very. Hitady antsika ho afaka Jesosy. Hitady antsika hamonjy antsika izay very Jesosy. Aleloia. Izay no ilain'i Jesosy hitadiavantsika azy hanafahany antsika. Amen. Izy no manafaka antsika. Amin'io toetrantsika io Jesosy manafaka antsika. Amin'io fiainan-dratsika io Jesosy manafaka anao. Fisotroana ataontsika io Jesosy manafaka an'io. Fijangajangana mamaritra antsika io Jesosy manafaka an'io. Aleloia. Jesosy irery ihany no manafaka. Jesosy no manafaka. Amen. Raha ny zanako izy manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Amen. Koa ankehitriny, miteny amiko, miteny aminao Jesosy amin'izao maraina izao. Aleloia. Miteny anao izay mihaino izao video izao. Ianao izay mihaino an'izao video izao. Tonga ao aminao koa ny famonjen'ny Tompo raha vonona ianao hampandroso azy. Vonona ianao hampiditra azy ao an-trano. Hampiditra an'i Jesosy ao an-tranonao, ao anatin'ny fonao ilay trano. Ilay trano dia izaho sy ianao tian'i Jesosy hidirana. Amen. Ka rehefa vonona ianao ampiantrano Jesosy ka hoe hiala amin'ity aho Jesosy afaka manafaka anao. Raha ianao ilay zatra mangalangalatra, onero izay olona fantatrao ka nanaovanao zavatra tsy nety, onero izany mba hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ary hanafahan'i Jesosy anao tanteraka. Aleloia. Aza menatra. Zakaiosy tsy menatra. Tsy menatra izy nitsangana teo anoloan'olona maro hoe za dia mpamory hetra, za dia mpamitaka olona. Izay anie nataon'i Zakaiosy eto. Fa ankehitriny aho izy dia an, indro izy ny fananako omeko ho an'ny malahelo, hatramin'ny fananany nomeny an'ny malahelo, hatramin'ny fananany nomeny ny malahelo, arakarabashekarababa. Ny fananany nomeny ny malahelo, ary hoy izy nanolo-tena ho an'i Jesosy. Amen, fifaliana any an-danitra ho an'ny mpanota iray mibebaka. Fifaliana any an-danitra, midera ny ao an-danitra ho an'ny mpanota iray mibebaka. Aleloia. Amen. Tonga Jesosy hamonjy anao. Tonga Jesosy hanafaka anao. Aleloia. Amen. Ka mahereza ianao. Aleloia. N'inon'inona ny ota vitanao, aza matahotra ianao. Aza matahotra fa vonona hanafaka anao Jesosy. Aza menatra ianao. Atony Jesosy, mitadiava an'i Jesosy ianao fa nanafahany ahy, nanafahany ny hafa, dia afaka manafaka anao ihany koa Izy. Ary ho tonga aminao ny famonjena, ho tonga ao amin'ny tokantranonao, ho tonga ao amin'ny ankohonanao, ho tonga amin'ny fiainanao, satria tsy tonga hitady ny marina Izy fa ny mpanota hibebaka. Aleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amena. Hivavaka antsika. Eny Tompo Andriamanitra, izany tokoa ny teninao amin'izao maraina izao, amin'izao tapany fahatelo ny fifadian-kanina izay iarahanay aminao izao Jesosy. Misaotra mandrakariva satria manatrika anay Ianao ary miteny aminay mba hialanay amin'ny ratsy rehetra, mba hahafahanay mibebaka noho ny tena ao Anao. Andehananay araka ny mahitsy araka ny sitraponao. Misaotra fa velombelona ny fanahinay amin'izao maraina izao amin'ny sakafom-panahy izay nomenao anay. Deraiko ny anaranao Tompo ary mbola mametraka ny programanay atoandro eo am-pelatananao Jesosy hiteny aminay Ianao, hiteny aminay tsirairay avy Ianao amin'ny alalan'ny teninao, amin'ny alalan'ny fampaherezanao Jesosy malala ô. Hiaraka aminay foana Ianao na misaraka eto izahay dia Ianao tsy mba mandao, Ianao tsy mba mamela anay irery. Izay no misaraka ny fanofanahinao dia mampiray anay. Ka dia misaotra Tompo amin'ny teninao, misaotra amin'ny fampaherezana omenao amin'izao maraina izao. Dera, laza, voninahitra ho Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Aleloia. Amen. Aleloia. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Dera, atoandro indray ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Amen.